izy io nafiraisiny Madagasikara. Manaraka atsika ny fahasoavana. Be bless. Izy io na kasio manokana ny fiainany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Afaka mahazo toerana isika rehetra. Alléluia. Amen. Afaka averigna amin'ny laoniny ve le micro azafady? Aiza le mpandamina raha tsy aminanjy feon'ny raha zany. Alléluia. Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy a. Tonga sondra ianao eto amin'ny toerany ty androany a. Fiadanan'ny Tompo any aminao. Amen. Ary androantsika mamarana ny fifadikanana fitoandro zay nataontsika nanomboka tamin'ny alatsinainy a. Dia androany zany tsika mamarana azy. Leo anaty zay famaranana izay a, misy ositra ngezabe omeny Jesosy ianao. Zay ho tsaronao foana n'aiza n'aiza misy ianao a, ho tadidinao foana ty androandroany ity. Alléluia. Dia raha riva moa tsika mba miara mifaly eto hideran'ny Tompo. Amen na? Misy fiderana miavaka mihitsy eto raha riva manomboka mirora sasany. Zay afaka zany tonga, le tsy afaka moa zany zay gnedy tsara amizay zay malalaka tsara be. Tahin'ny Tompo ianao. Manomboka mirora sasany, amarana tsika le fifadikana zany tena mba hiaraka hifalitsika hideran'Andriamanitra. Amen na? Ho tahin'ny Tompo ianao dia raha pitso maraina tsika mangady fototra amle tragno fiangonana antsika vaovao zay ho atsangana tsoatsy. Amen. Dia ho an'izay mbola tsy mahita an'le toerana zany magnontany ianao an'le olona efa mahita. Dia zay tsy mahita moa zany dia tsy mahita. Tahin'ny Tompo manokana ianao. Izy zao nefa mahita an'le toerana mba ataovy ohatry zao ny tagnany efa mahita. Dia ho anao zay tsy mbola mahita akagny zany magnontany anjarena nangatahana reny rehefa mirava. Raha pitso maraina mba mitondra angady daholo zay manana angady. Hiaraka antsika mba hivavaka anangana ny fiangonana vaovao. Amen. Ny lesitsika manaraka amin'izao fidirana fahatelo zao dia hoe tandremo ny ositra. Tandremo ny ositra. Io zany agnisan'ny zavatra anankiray mila mba fantatsika fa tsy zavatra tsotra akory ny ositra. Tsy zavatra fahatanitany akory ny ositra fa zavatra ngezabe. Ary zay mahatonga an'Andriamanitra sarotiny hoe aza manendro izy ny olomba ositra. Satria le ositra ao anatiny dia tsy inona fa zavatra napetraka Andriamanitra, zavatra nitendren'Andriamanitra ao anatin'ny olona anankiray zay manompo an'ny Tompo. Amen. Fa ijery tantarana lehilahy vao ositra anankiray tsika. Teo moa tsika ny resaka makasika ny vehivavy Dalila. Fa zao ndray tsika mba hiresaka ny Samson. Tamin'ny fidirana faharoa teo dia Dalila foana ny vao resaka. Fa zao ndray tsika mba hiresaka makasika ny Samson. Amaky andiny soratra masintsika amin'ny Samuela voalohany toko fa 4:12. Vakitsika ny andininy fa 4:12 ka hatramin'ny fa 5:12. Samuela voalohany toko fa 4:12. Dia ny andininy fa 4:12 sy ny fa 5:12 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ny fanahin'i Jehova efa niala tamin'i Saoly, ary nisy fanahy ratsy avy tany amin'i Jehova nampatahotra azy. Ary hoy ny mpanompony Saoly taminy, indro ankehitriny misy fanahy ratsy avy any amin'Andriamanitra mampatahotra anao. Enjana zany niala tamin'i Saoly ony ny fanan'Andriamanitra. Donc zany ny fanan'Andriamanitra afaka miala. Dia zay mila hitandremana. Zay mila mba mahamelo anao foana isanandro isanandro amin'ny fiarahana amin'ny Tompo. Ary nisy lehilahy tao anaty baiboly tao zay nosoran'Andriamanitra tamin'ny fomba miavaka. Antsoina hoe Samson. Nefa io Samson io dia resy ihany ny hafarany na dia olomba ositra ary. Somary nazavaiko kely teo tamin'ny fidirana faharoa hoe tao anatin'ny 20 taona tsisy zavatra niova mihitsy ny fiainan'ny Samson. Nampiasain'Andriamanitra foana izy. Nisy fagagana foana izy. Hitanao amin'izay zany fa ny devoly dia manana faharetany. Devoly tsy tonga dia mandravanao eo no eo zany. Fa tiany ianao ho variana. Mandra-pilazanao fa ankasitran'Andriamanitra ny fahotana zay ataonao. Variana. Tao anatin'ny 20 taona Samson. Fa jerevy tsara tonga ny fa 20 taona. Dia tonga dia nesoriny Dalila ny mason'ny Samson.
ny afara tamin'ny fahafatesany Samsona. No inona fanaovana ny tsirambina ny ositra zay tao anatiny. Izany Samsona zany nefa dia voalaza fa nazirita. Zany hoe voafetra ny zavatra azony atao, voafetra ny zavatra azony hoanina. Ny andohan'ny fisiny Samsona nefa dia karazana voady lehibe nataony reniny. Satria ny reniny Samsona momba, vehivavy tsy niteraka zany ny reniny Samsona. Dia ndray andro nisehony ny anjely ny reniny, fa hoe hiteraka izy, ary atao hoe Samsona ny anarany. Dia jerevinao tao anatin'izay fa tsy zaza tonga ho azy Samsona zany, fa na ny fahatongavany ara tamina endrika fahagagana. Fahatongavany Samsona eto ambony tany dia tamin'ny endrika anjely, tamin'ny endrika isan-karazany. Sahala amin'ny Paoly apôstôly, Jesosy direkta mihitsy no niseho taminy, zany hoe olona niavaka. Ary matetika rehefa ametraka ositra Andriamanitra dia zavatra mahagaga foana no ataony. Hitanao fa ambadika ty fotoanandroany ity, ahita zava-mahagaga amin'ny fiainanao ianao. Alleluia. Dia i Samsona nandriavana dia anisan'ny zaza nandrandray ny zanak'Israely. Io zany mba karazana elita tao amin'izareo. Io no manana vision andeha hagnafaka an'izareo teo ambany fampahorian'ny Filistina. Ary za koa mino fa misy amintsika reo zao dia teraka tamin'ny fomba mahagaga. Ireny zavatra nitranga tamintsika reny tsy zavatra tonga ho azy, fa efa misy programan'Andriamanitra mihitsy tiany atao amin'ny fiainanao. Alleluia. Tain'Andriamanitra ianao. Misy amintsika zao mety tegna gâté be mihitsy ianao amin'Andriamanitra. Ohatra hoe zay rehetra tadiavinao azonao amin'Andriamanitra. Ao ny sasany mihevitra fa ankasitran'Andriamanitra io ditra ataony io, tadioravana fa Andriamanitra tsy mankasitraka ota. Fa amin'Andriamanitra fitiavana azy dia milaza mihitsy izy hoe tsy sitraky Jehova ozy ny hafatesany ratsy fanahy. Ka ndraindray ianao mety mahare feo avy amin'Andriamanitra. Ndraindray ianao mety maheno bitsika avy amin'ny fanahy masina. Ndraindray ianao mety tena maheno tenin'Andriamanitra mivantana mihitsy. Dia ndraindray tsika rehefa matetika membe ilay fahasoavanao anaty, na hoe mahatsapa fa ampiasain'ny tompo dia variana tsika. Ohatrany tsy mampaninana atsika ndraindray na manotara. Ao ny sasany efa mahita fahitana na hoe tahina be. Mampalahelo anefa fa ny olona gâten'Andriamanitra matetika magnondra. Sahala amin'ny Samsona nge tena ny gâten'Andriamanitra. Nanomboka niaraka i Samsona tsy mba niaraka tamina vehivavy jiosy zany, fa vehivavy hafa firenena, tamin'ny gentilisa foana ny niarahany. Samsona tsy mba nanao zay nahafaly an'Andriamanitra, fa nanao foana zavatra hafa. Tsy onga ira la zino te moa lasa izy. Mba se jerevany kely nge le jereva. Dia ireo zavatra reo riavana no zavatra misy. Matetika ny olona anankiray rehefa gâté dia manao zavatra tsy mifagnaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra foana. Lasa mivadika. Samsona araka izy nivakitsika teo, nazavaiko anao teo hoe nazirita. Nazirita zany zaza miavaka. Misy zavatra zany foanin'olo jiaby fa tsy hoaniny. Misy zavatra fanaon'olo jiaby fa tsy ataony. Misy zavatra iainan'ny olona rehetra fa tsy iainany. Nazirita. Dia io le izy io. Nefa noho izay zavatra rehetra nampiavaka anazy zay, lasa niaina tamin'ny zavatra hafahafa izy. Zany hoe zaza natokana ho an'Andriamanitra, satria marobe ireo olona tagnaty Baiboly, ohatra zao Jaona mpanao batisa zao, natokana ho an'Andriamanitra, nazirita, misy zavatra tsy azony zareo atao. Zay no nahatonga ny reniny Samsona tsy nihinana ny sakafo rehetra, tsy nihinana voaloboka ny reniny Samsona, satria zaza miavaka ny tao anatin'ny kibony. Hita zany fa ny ositra tao amin'ny Samsona dia ositra zay mitaky fagnamasinany tegna. Ary ny ositra rehetra na inona dia mitaky fanamasinany tegna. Maro ny olona variana rehefa mitoetra ao anatin'ny ositra dia very ny fa afaka manao zay tiany atao izy. Fa ny ositra
dia mitaky fanamasinantegna. Anao ve mba magnamasintegna anao? Anao ve mba mitandrina an'izany atao hoe fahotana izany? Zany hoe niositra Samsona zany dia nitaky discipline. Misy karazana discipline zay nitakiny le ositra. Ny tena tiatsika matetika dia le faminanina milaza fa hitety firenena tsika e. Enao goavane, enao lehibe. Regny matetika ny tiatsika. Adinotsika fa misy koa tao teny magnanatra anao mafy misy hoe aza mangalatra, aza mijangajanga, aza mandainga. Misy zavatra marobe ampagnarahan'Andriamanitra melony izarany ny ositra. Ka raha miresaka hoe Samsona tsika dia nisy hery goavana tao aminy. Tao amin'ny Samsona. Kanefa nagnafatra azy Andriamanitra mba tsy hanendry zavatra maloto. Zay zany le discipline tamin'ny Samsona. Tsy hinagna zavatra maloto. Indrindra tao agnatin'izay le hoe tsy hinagna fatin-javatra. Na mepetrany Samsona mihitsy Andriamanitra. Dia mba maka lesona, azadigno fa na dia be fahasoavana azika, ny fahasoavana mila mpagnarahana discipline hatrany. Laza hoe amen. Mila sino discipline. Marina hoe miaina amin'ny fahasoavan'Andriamanitra zasy ianao, fa azadigno foana mametraka discipline. Alleluia. Ary ny tegna goavana tamin'ny discipline ny Samsona dia ity. Izy le tsy azo etezagna ny volony. Zany hoe fady ety. Fady lame rasoir izy. Igny ny tegna goavana. Tagny amin'ile resaka sakafo mbola jereo fa nihinagna fatin-javatra izy tsy nampanino. Niaraka tamin'ny vehivavy gentlisy izy tsy nampanino. Fa ny minitra ny kitihana randragna anazy samy niala. Io ny tegna goavana tamin'ny discipline ny Samsona. Ny mission ny Samsona nefa, ny antony nametran'Andriamanitra onction tao amin'ny Samsona dia andeha hagnafaka ny zanak'Israely tao am-pelantanan'ny Filistina. Satria ny baboin'ny Filistina ny Israely. Ary za mino zato isan-jato fa nisy intercesseur nivavaka tagny. Nisy ray aman-drenina nandrabavaka tagny. Nisy mpino tena nitalao tamin'Andriamanitra hoe mba hafao zahay. Dia nagnondefa Andriamanitra afatra tamin'ny alalan'ny anjely niresaka tamin'ny mamany Samsona hoe hiteraka zazalahy ianao. Dia ny agnaran'io zazalehilahy io antsoina hoe Samsona. Fa izy no hagnafaka ny zanak'Israely ao ambanin'ny famatoran'ny Filistina. Zany hoe nivavaka zany ny olona ary novalian'Andriamanitra nivavaka. Samsona le valim-bavaka. Hitanao tsara zany fa ny mpanompon'Andriamanitra zay nosoran'Andriamanitra revagna tsy nosorana mba ho antegnany fa nosorana mba ho tombontsoa ny hafa. Napetraka Andriamanitra tao amin'ny Samsona ny ositra mba azahoany hafa tombontsoa. Osoran'Andriamanitra koa ianao androany mba ho hisy olona azo tombontsoa amin'ny alalanao. Lazao hoe amen na raha mino an'izany ianao. Alleluia. Jereo fa ny fanomezam-pahasoavana aza dia natao mba hampandroso ny fiangonana fa tsy hampandroso ny tenanao. Misy tanjona zany Andriamanitra ny amin'ity fotoanandroany ity ry havana. Ary ianao le olona nagnan'Andriamanitra tanjona. I Samsona nefa, Samsona tsy mpitoroteny. Samsona tsy mpanasitrana marary. Samsona tsy mpaminany. Fa tao amina tanjaka no nampiavaka azy. Ny ositra zany revagna aza mandeha mihitsy ianao maka référence hoe za karaha tsy mitovy amin'ny ranony. Za ohatrany tsy mitovy amin'ny anareo. Za ohatrany tsy manao ohatrany ataony ravavy na iralahy rano. Tsy voatery hitovina amin'iza na amin'iza ianao. Fa samby amin'ny mission tian'Andriamanitra atao ny olona rehetrarehetra. Raha vakinao tsara nagnosorana ny Samsona tsy mba handeha aminany. Nagnosorana ny Samsona tsy handeha androka démonia na hivavaka ho an'ny marary. Fa nagnosorana ny Samsona dia mba ho lasa lehilahy matanjaka ary tsy misy maharesy azy. Ianao rehefa avy eo tsy fantako hoe ino fa isaoran'ny tompo zay omeny ianao. Fa aza hitomagny hitovina amin'izy na amin'izy. Alleluia. Ny tanjaky Samsona tsy tamin'ny vatagna anazy. Satria Samsona tsy karaha le amin'ny film le hitantsika hoe olona maventy be regny efa invention indray regny. Fa Samsona zany olona tsotra. Na ny alavany ary tsy lava be dia nanakory. Fa izy nanana tanjaka zay nampiavaka azy. Ary zay ny ositra ry avagna. Ny afantaranao fa momba anao ny ositra tsy arakaraka zay zavatra vitanao ny vitanao.
Tsy arakaraky ny angezanao ny zavatra azonao atao. Tsy arakaraky ny relation anagnanao ny fitahiana tonga aminao. Tsy arakaraky ny zavatra vitanao ny vokatra azonao. Ka tsy arakaraky ny angezan'ny Samson, fa satria nametrahan'Andriamanitra zavatra izy dia navita zavatra mahagaga. Alleluia. Amen. Raha mijery film antsika dia novan'ny mpanao film le izy. Lasa olona boky nozatra be. Nefa raha mamaky baiboly ianao dia lehilahy normal izy fa saingy nametrahan'Andriamanitra zavatra goavana tao aminy tao. Alleluia. Tsy hoe tao amin'ny nofony Samson zany le tanjaka, fa no le herin'Andriamanitra. Laza hoe amen. Ka anao androany raha ivavahana, raha hosorana, tsy hoe ao amin'ny nofonao le izy, fa am'le herin'Andriamanitra zay mitoetra ao anatinao. Ka ny olona zany be da be no ho trompe mihitsy. Mihevitra fa olona tsotra ianao satria vehivavy. Mihevitra izy fa olona tsotra ianao satria mety hoe efa antitra na tanora. Adino fa misy osotr'Andriamanitra ao anatinao. Alleluia. Zany anena tonga ny Goliata diso fanantenany. Nihevitra Goliata fa lehilahy kely, tanora lahy kely amin'ilay fitenenan'olona amin'izao hoe boay kely no mifanena taminy. Satria Davida tamin'io dia tena olona kely, olona tsotra. Adingo ny Goliata fa i Davida tsy nijoro taminy tamin-kerina amin'ny fatanjahana, fa nijoro taminy tamin'ny alalan'ny fanahin'Andriamanitra. Ho hitanao fa ny zavatra rehetra ataonao manomboka izao dia hiaraka amin'ny herin'Andriamanitra. Hatramin'ny zavatra teneniny vavanao io feno ny herin'Andriamanitra. Zany rehefa hagnano zavatra nisy tamin'ny Samson. Samson tsy sportif. Ka hoe mandeha manao marathon isaky mandraigny izy dia miaraka amin'ny juste corps mifinjifinjy dia go ha he ha. Samson tsy mpanao fitness. Fa olom-bo ositra. Ary rehefa mihetsika ho anazy ny ositra, tonga dia grave be izy ary ny tegna motivation n'io onction io dia niady tamin'ny Filistine. Ositra na ady zany ny tao amin'ny Samson. Raha vao misy ady tsy maintsy mandresy izy. Raha vao misy ady tsy azo resena izy. Ho amin'izany koa nenao amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Amen. Ny ositra nefa riavanao za teo mitaky discipline. Mitaky discipline. Aza varina ianao hoe nosorana fa aiza ho aiza ianao par rapport amin'ilay discipline. Mba discipliné ve ianao. Zany hoe mazava ho azy zany fa ny discipline no miformena tsy hoe caractère. Amin'ny fotoana ianao zany manara-dalàna, manaraka fitsipika, lasa manana caractère ianao. Igny le tegna tadiavina ositra igny, caractère. Fa tsy hoe hosorana fotsiny amin'izao ianao fa mitaky caractère. Zay ny ositra riavana. Ny ositra afaka manandratra. Ny ositra afaka mampifanena anao amin'olona goavana. Ny ositra afaka mitondra anao lavitra. Fa raha tsy te ho taraiky eny anelanelana ianao, ndana mianatra caractère. Ndana mamboly caractère. Satria ny caractère anao no miazona anao ho amin'ny fahombiazana mandrakizay. Mety benga ny olona osoran'Andriamanitra fa tsy mahita fahombiazana maharitra. Malaza vetivety. Fantany olona atao anaty fotoana fohy fa aveo tsy hita tsony. Ny antony tsy ny raharainy le caractère fa le onction foana no voiziny. Ka ianao aza manao an'izany na mandray ositra lehibe karakory ary ianao aoka ianao ho discipliné foana. Ankatoavy foana ny tenin'Andriamanitra. Ndana ataovy zay mahafaly an'Andriamanitra. Ndana katsao ny fahamarinan'Andriamanitra. Alleluia. Fa aza maika hitady tombotsoa manokana. Aza maika hijery ny maha olombelona anao na zay mety ho besoin anao. Fa ndana foana apetrao foana inona ny sitrapon'Andriamanitra. Amen. Possible zany ho tiany olona be ny onction-nao. Fa ho avy fotoana raha vao tsy eo le caractère mifanaraka amin'ilay onction, dia eo no mamarana ny dian'ilay olona. Maro riavan'ny olona mangetaeta ositra, fa vitsy kely ny olona teo discipliné ao anatina ositra. Zay mahatonga hitanao amina fiangonana sahala zao, raha vao ataonao annonce hoe ho hisy fanosorana, feno ny fiangonana. Fa amin'ny andavanandro tsy ahitanao olona. Amin'ny andavanandro tsisy olona liana hivavaka zany, fa vao maheno misy an'izao hoe misy an'ry tonga io ary tsy miala. Misy zany kristianina tia fety, kristianina tia fizaragna raha. Vao maregny zara raha dia présent.
Fa somary teneniny ny olona akaikinao taiza foagna anao mbarakaly hoe. Zay ndraiky anao vao hita. Aza rara igny izy na ivandravandra na ino fa teneny taiza hoe. Amen. Fantako fa tsy andeha hizara raha akory ny tongavanao fa ny tompo hitahy anao. Fa tsy atao pikira magnanjaigny tsy raha mety mahazony raha. Tsy maro tombotombogny el tribotriby. Tainy Jesosy ianao hoe zay riavagna mahatonga anahy eto manao effort mafy be mihitsy mba hanagnanao an'le caractère forte. Ny antsoina hoe caractère forte dia ny tsy fiovaovanao naiza naiza. Ny tsy fiovaovanao na any amin'ny misy mahita na any amin'ny tsisy mahita. Zany ny tompoko ny antsoina hoe caractère forte. Ary io mitondra fahalebiazana amin'ny fiainan'ny olona fananany caractère forte. Ny olona manana caractère forte tsy hoe le olona vandravandra be hono dia aninona. Tsy zay le caractère forte. Fa ny caractère forte dia tsy miova ianao na any amin'ny misy mahita na any amin'ny tsisy mahita. Tsy miova mihitsy ianao na any amin'ny takona na amin'ny kariary. Zay ny antsoina hoe caractère forte. Raha vao izay ny caractère anao, za milaza aminao fa tsy voasakana mihitsy ny fahalebiazanao. Zay mahatonga ny Baiboly milaza hoe ny saina tsy miovaova dia ho arovana amin'ny fiadanana tanteraka. Zay le antsoina hoe caractère forte. Fa misy ravana ny olona rehefa amason'olo izy olo-kafa, fa rehefa izy rery ambadika agny izy olo-kafa. Tsy caractère forte zay, fa faible caractère. Tainy Jesosy ane ianao. Alléluia. Amen. Amen. Tainy Jesosy manokana ianao. Ka io zany tsy misy afa-tsy ao anaty discipline ihany no afaka miformer caractère-n'olona. Ianao tsy mahita olom-bagnona zany ka gaboraraka. Tsy afaka iformenao olona riavagna ny gaboraraka. Fa ny discipline ihany no afaka hananganana olona. Ny discipline ihany no mitaoraka ny olona anankiray ho any amin'ny antsoina hoe loyauté na fagnarahan-dalàna. Ny discipline ihany no ahafahan'ny olona anankiray tena ho fitaratra amin'ny fiainana. Fa raha ianao tsy discipliné, milaza aminao za fa tsisy varany ny fiainanao. Na andeha ataoko hoe atao agnaty costard farany zay tsara tarehy ianao, nefa anao tsy discipliné, tsisy varany. Na andeha ataoko hoe mena agnarana farany zay tsara ianao, nefa anao tsy discipliné, tsy misy varany. Ainy tompo ianao. Zaho manana namagna anankiray zay olo maventy io eto amin'ny tany sy ny fireneny. Zay olo jiaby mahita an'io tena mitoraka sali daholo ary manaiky milaza fa izy dia lehibe. Fa ndray andro za gaga ary nainakinaka fa tovovavy kely tsy ampy 12 taogno nampibolaka ny ngah. Dia zay sy tiavany za tamin'ny iny lesiny ana lesy iny lesiny ana ao zay ngah. O za taminazy virinao fa voninahitra raha ataonao io za. Olo jiaby hoa magnaja anao, olo jiaby mirespect anao, fa tovovavy kely kareny mampibolaka anao. Dia tsy mety adigno ny raha igny zisk'izy niagna avy teo. Tsy adignoko lesy raha davy ozy raha nikoragninao anahy igny. Ary igny ozy no nitondra fiovana taminahy. Satria izy zany mieritreritra fa mandresy be satria manana sipa tovovavy kely. Dia zesizesy tiavany daholo tamin'izany, tanao izy le tovovavy kely karan'izao, hitanao izy zao, tanao izy regny ozy nenahy daholo. Dia ho za taminazy tsy nenao zany io fa nampibolaka anao. Azonao hoe zany? Anao zany olo jiaby mirespect anao daholo hoe grand. Toraka sali daholo na ny madinika na ny maventy. Ny amin'izay izy tovovavy kely tsisy raha ary mampibolaka azy. Dia zay mahatonga na mametaka mamerimberina izovy daholo nefa nampibolaka anao io. Fa tsy nahazaka zany ianao fa nibolahin-draha. Tainy Jesosy ianao. Azonao hoe lesy zakako, lesy zaka anao nino, ny bolahany ianao. Tainy tompo ane ianao. Laiky ny ela zakako hoe tsy zaka anao zany fa ny bolahany ianao. Veriny sasany fa voninahitra izy mibolaka mitanjaka. Ny fitanjahana tompoko dia fahafahambaraka raha tsy amin'ny plasiny. Egnatra. Isaky ianao afa-baraka nefa miegnany
réputation-nao. Itsika io ne tsy fantatsika olombelona fa amin'ny tontolo ara-panahy na olo mivavaka na tsy olo mivavaka misy hasiny e le hasina maha olombelona na mivavaka anao na tsy mivavaka. Ka asakofoainao zany io fogna ny zavatra kitianao, io hasina maha olombelona anao io fogna ny kitianao. Io nefa le napetraka Andriamanitra hoe ndeha namboatra olona tahaka ny endritsika araka ny tarehintsika. Io fogna ny kitianao dia farany ianao lasa faible. Ataonao fitadiavam-bola tsy mandeha. Ataonao asa fivelomana tsy amin'ny plasiny. Ataonao fianarana tsy afa-panadinana. Ataonao zavatra jiaby tsisy mandeha satria le hasinao mihitsy no ny simbanao. Ka mieritreritra ianao fa nahavoa. Mieritreritra ianao fa nahazaka nefa nibolahan-jareo anao. Maheno ve ianao? Aza mahavignitra anao zany fa aza magneky bolahaneky. Mandeha soramosenao mampibolaka anao, madaminao mampibolaka anao. Tsy olo jiaby io ndray mahita alejy toy iza. Tahin Jesosy anenao e. Alléluia. Ny toerana misy discipline revana tsy maintsy misy caractère. Ndana amboleo voalohany indrindra ny auto-discipline. Auto-discipline. Enao mihitsy zany mametraka zaranga tsy anao anio. Na dia tiany vatanao ary ny anao an'ilay izy fa ozonao hoe non. Na dia ohatrany mety aminao ilay izy fa ozonao hoe non. Za tsy hagnano anio. Soyez discipliné. Ity Samsona resantsika ty anefa riavana. Raha tegna dininao tsara Samsona, tsy mba nagnaja ny tenin'Andriamanitra izy. Tsy nagnaja ny tenin'Andriamanitra izy. Io ny olana Samsona. Anao zay tsy haiko firy taona ny vavanao, mba mpagnaja tenin'Andriamanitra venao. I Samsona zay lazaigna fa goavana raha riavana, resy tamin'ny fiainana, baraka. Satria tsy nagnaja tenin'Andriamanitra. Aiza ho aiza ianao. Vakio ny mpitsara toko 520. Ny andininy fahavalo ka hatramin'ny fahasivy. Mpitsara toko 520, ny andininy fahavalo ka hatramin'ny fahasivy. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: ary rehefa afaka kelikely dia niverina hampakatra azy Samsona ka nivily izaha ny fatiny le liona. Io nefa le raha tsy azo andehanana mariny, fatin-javatra. Ny vilon'izy izaha ny fatiny le liona. Arindro nisy reny tantely ny vangongo. Tanao amin'izany ny fakapanahy. Ahoana moa riavana fatina biby ve dia tantely ndraiky ny andeha koa fa tsy lalitra. Tokony lalimanga ny hita tao. Marina sa tsy marina? Fa rehefa nijery Samsona, tonga dia tantely ndraiky ny hitany tao. Tanao amin'izany fa fakapanahy. Mitovy amin'ilay hoe viavin'izy ingenao hatramin'izay tsy nagneky. Valehatra naringnesina ianao vita batisa hoe zay ty e o. Dia verinao fa raha normal ve zany? Agnatina fatina tintely, fatina liona misy tintely. Verinao fa normal ve zany? Tagny Ambatondrazaka indray nahitanao any Claude. Fa tsy mba Tananarivo. Verinao fa normal ve zany? Tagny a Bazary be indray nahitanao Zankry. Verinao fa normal ve zany? Tamin'ny Ziona indray nahitanao any Sebasy. Verinao fa normal ve zany? Ohatra moa ko riavana anao ka hita fatin-daoko, lalitra ny tokony ho hitako io. Fatina akoho, lalitra ny tokony ho hitako. Fa ity fatina liona, tantely ndraiky no hita teo. Dia tsy mba andeha kely ve ny tretranao hoe est-ce que c'est possible? Fa zany ny zavatra nitranga riavana. Rehefa nivilon'izy izaha ny fatin'le liona, ary indro izy nisy reny tantely ny vangongo sy tantely tao amin'le fatin'ny liona. Entsana zany. Ary nalainy Samsona zany izy ka nentiny teny an-tanany, dia nihinana teny am-pandehanana izy no hoaniny. Tampoka teo zany i liona vonivonigny tonga dia nisy mamitintely tao. Dia tegna nihinana izy. Ary nankany amin'ny rainy aman-dreniny izy dia nanome azy ka nihinana koa izy mivady. Tintely tamin'ny fatina liona igny. Nefa tsy nambarany taminy fa tao amin'ny fatin'le liona no nangalany ny tantely. Ireo le zavatra tsy azo ny Samsona kitihiny.
Reo le zavatra interdit tam'le onction Samson. Reo le discipline napetraka Andriamanitra tsy azonao atao io Samson e. Ary zany revagna zavatra matetika remarqueo tsara nge. Rehefa anao manomboka midimiditra lalagna amina fivavahana, mivangongo aminao eo mifakapana. Reo zavatra nitadiavinao hatramin'izay tsy hitanao azy. Fa tongava saina, fa reny tantely agnatina fatana liona io. Zavatra tsy normal. Misy karazan'olona nitadiavinao fa tsy hita mihitsy. Fa hatramin'ny nanomboanao nivavaka, nifanenanareo tamin'ny tiara. Gaga anao ary nagnotany hoe izy marô igny va? I Lido. Gaga alao. Jusque tonga tantragno anao Lido. Izy no andro hafa igny koa hitako angahoko numéro-ny. Dia teo anao varimbarigna teo nataon'ny fanena koa nareo tamin'ny skoro. Mba miavogna Lido. Fatina liona nisy tantely. Raha olo mahazo lesona mahazo ny raha agnatin'izany tahin Jesosy anenao. Alleluia. Zavatra tsy tokony nataony Samson io riavagna. Ary agnisan'ny zavatra nandraran'Andriamanitra anazy nefa nataony. Alleluia. Zany hoe raha dininao zany Samson dia enjagna be raha anao miracle. Grave be izy raha hitarika fiderana. Grave be izy raha anao délivrance. Nefa tsy manaja tenin'Andriamanitra. Tsy manaja tenin'Andriamanitra. Binio kely ny fiainanao re olona. Mba mandinianao sao dia variana. Sao dia anao le olona gaten'Andriamanitra. Asainy manao an'izao, asainy manao an'rio, nefa mbola tahina ihany. Za milaza aminao fa tao anatin'ny 20 taona ny andro foagna Satana hoe aiza le point anankiray agnalagna baraka ny Samson. Tsy haiko ny anao zay fa 4 taona. Tsy voatery amantaognana nefa io. Fa samy olo amin'ny lidonanjy. Tahin Jesosy ianao. Na ny ray aman-dreniny koa zareo avy nifitany. Tsy natory ny andreniny fa io tantely hoan'ny zareo io ka avy tamina liona zay novonony. Dia rehefa zany fa ny olona tsy mpagnaraka tenin'Andriamanitra tia magnafinjavatra. Avonivoniny daholo raha jiaby. Izy io ny matagna secret. Igny matagna secret. Tsy mbo secret raha manjary. Izy io ny matagna secret zany. Namako itiavako an'igny ozy le namany amin'izao. Igny moa matagna secret. Ka izy Samson rehefa natagna secret. Jereo voafitaka hatramin'ny ray aman-dreniny. Dia magnafinjavatra. Zany hoe nanana double vie. Olombo ositra izy fa nisy zavatra ratsy zay nafeniny tao ambadika to. Dia mba mangala lesona anao miaino ana io androany. Alléluia. Nakafanahany Samson revagna Dalila. Au lieu de isasehany Dalila izy miala kely anao Dalila. Au lieu de utravany Dalila. Nanaovany zay ndraiky Dalila. Hitanji makanji tady de fatoro au lieu de i délivrer ny Dalila izy nanaovany kokoko ndraiky. Anaovany kasikasika poka. Aiza raha hitanao zay mahita malaka ozinga. Au lieu de hiteny miala amina eto anao Dalila. Sors-toi de ma chambre. Ozy mipetrapetsa tsy eo angery papa Au lieu de torava. Nanomboka nakafanana azy Dalila. Efa hita fa ratsy zao mbola nilalaovany. Au lieu de chasser. Be da be amintsika ohatran'izany. Fantatsika fa manana tanjona ratsy le vehivavy, manana tanjona ratsy le lehilahy, vao mayaka ankizytsika. Ka karakory, ino va fa? Anareva izy mbola valy pension. Le olona fa hita fa ratsy zao. Zany raha navoany Samson engany mba tsy avoanao. Amen. Raha fahita fa fantanao tsara zao fitanjona lehilahy anjengy anao.
Ary anao manambady. Mbola tandrignesanao forako lany. Nagnina? Tsy regniko tsara be. Awa. Raha mbola tsy manambady manao magnino. Anao tsara zao fisanandro izy magnirigna anao rô tiako. Anao rô tiako. Anao rô tiako. Ndesika Federivo anao. Dia igny nefa nitianao tandrignesa. Samson. Tainy Jesosy ianao. Efa fantany zao fi Dalila andeha hamono anazy ary efa mivolagnina. Aiza ny ampahery anao? Dia ho resy anao. Raha ataon'zy bisou au centre dia atoroko. Dia nataony bisou au centre. Olo fahita fa tsy manjary zao. Raha tsibitsibirinao ame tsokoka koa da mivoaka be raha atoka toa. Olo fahita tsy manjary tsibitsibiry tsibitsibiry. Hala ny fangako azy tsibitsibiry. Anefa sekany. Rekitra moa Dalila li tsibitsibika avao. Desika. Raha efa hita tsy manjary mbola dolavagna fo. Tai Jesosy anenao. Ka magneky tsibitsibiry nesana anao. Amen. Nanagna ositra zany Samson fa tiany nilalao vehivavy. Tiany nilalao vehivavy. Tai Jesosy anao. Raha tia hagnaradian'Andriamanitra revagna, tsy maintsy misy zavatra tsy atao. Tsy maintsy magnino hoe misy zavatra tsy atao. Zay le izy. Tegna malaza anazy. Fa raha anao milaza tia hagnaradian'Andriamanitra nefa raha jiaby tianao atao, tsy possible le resaka. Misy zavatra mila tandremagna, za tsy manao an'igny e, za rô fady manao an'izany e, tsy mety amin'ny fivavahako, tsy mety amin'le Andriamanitra, tsy mety aminahy. Amen. Fa aza manaiky ianao s'arranger amina fahotana. Da iny Jesosy anenao. Raha tia hagnaradian'Andriamanitra, tsy maintsy misy zavatra tsy atao. Misy zavatra tsy maintsy afoy. Misy zavatra na dia nahazatra anao na mety aminao raha tsy maintsy ajanona. Lazao hoe amen. Jereo ravagna fa naharesy zavatra goavana be Samson fa tsy naharesy vehivavy kely. Araka le resako teo hoe manao salianao daholo ny olona rehetra. Magnajanao daholo ny olona rehetra milaza hoe madame, patron, patronne. Igny patron-gnay ozy. Olo jiaby milaza fa patron-njare anao fa izy ndraiky mambolaka anao. Nanresy zavatra goavana Samson. Fa vehivavy kely tsy resiny tsija fa Dalila. Ny tanjon'ny Dalila ry avagna dia ny anapaka ny source ny fitahinao. Nazavaiko tamin'ny voalohany teo fa misy natsoina hoe Dalila ary misy ny Dalilo. Ny tanjon'ny Dalila dia ny anapaka ny source ny herinao. Lasa tsy manana hery tsony ianao. Rehefa ngefa rehefa manomboka tafiditra agnatina otany olo anankiray, ny zavatra tsy vitany voalohany dia hivavaka. Ka raha misy raha mamatotro ivavany io tsy te hivavaka intsony izy. Satria nanota izy. Iny tompo ianao. Alleluia. Ny tanjon'ny Dalila zany dia zay. Tokony mba hanagna ny sekrenao ianao. Zay tsy voatery ho fantatry ny olona rehetra. Fa neny Samson ny sekreny natorony andra Dalila. Tsy digniny ngany sarmeny Dalila. Isaky teteky sarmeny fa. Njasako gâteau ianao aho. Zany namba tsy tiavako gâteau io. Tani madamo ko za tsy mba tian'io. Nendray zareo koa mividy gâteau glacé, gâteau za tsy tian'izy io loatra. Ataony koa mba mahandro ron-kena ataoko ny hena. Za tsy dia homa. Ta iny tompo anenao. Ta iny Jesosy ianao. Satria Dalila antonasany gâteau glacé. Dia nihinagny Samson. Tokony mba hanagna ny sekrenao ianao e. Laza hoe amen. Mba hainao moa fa na i Jesosy aza ngery avagna tsy nety nagnambara mihitsy ny andro zay iverenina aty ambony tany. Jusky niany. Nagnotany anazy ny mpianatra. Tsisy tsy nagnotany.
Tsy fantatrareo izy na ny andro na ny ora. Ary tsy nagnatoro mihitsy izy. Mba mila mba manana ny secretnao koa anao. Tsy secret ratsy akory fa mba hoe eo le point fortnao dia zay anao zay. Amen. Vakio tsara ny Jesosy fa zay ny zavatra nataony. Tandremo zany be resaka loatra. Raha jerenao zany nisy fahazazana riavagna tagnatin'ny Samson. Misy manko ane riavagna olona betona fa zaza toetra. Nisy fahazazana tao amin'ny Samson. Ny zaza ihany riavagna ny be resaka. Ny zaza efa taranao fa zaza ny zaza anankiray dôla ananjy mipiripirigna ambadika agny raha vao misy vahiny avoakany ake daholo. Mody masony vahiny ake pipi tsisy nagnotany ananjy hoe dôlanao moa io fa avoakany io daholo satria zaza izy. Avoakany hatram'le ny vidiny mama ty zao vidiny mama avy ta Paris ozy. Vidiny papa avy ta France. Ty ozy ta bazary, tam Soprette, tam Idéal. Avoakany io daholo na tsisy nagnotany ary ny zaza ihany no be resaka. Fa anao fa tsy zaza tsony. Aroka mba ho lehibe am'izay anao amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Amen. Amen. Tahin Jesosy ianao e. Be resaka loatra izy. Natoro ny secreny. Raha tapahagna ozy nga ivoloko io dia lasa mitovy amin'olon-drehetra za. Samson ihany koa riavagna dia nampiasa an'le osotra anazy tamin'ny zavatra hafa fa tsy tamin'le nangiran'Andriamanitra azy. Misy ane riavagna ny olona rehefa ampiasain'ny tompo dia te hizesta izy fa tsy tianao ny asan'Andriamanitra. Azonao? Ohatra izy zao mahay mitoroteny karaha ataon'ny pasteur te hizesta izy fa tsy tianao ny asan'Andriamanitra. Ao alakolaka raha jiaby. Tsy masamy teniny marina. Sabeko milefa ho ny pino. Atao iko inona mba ilefa. Raha za dovery amin'izay. Na dia tsy ahoako mihitsy fa dia efa toriko agny io e. Zay foany riatany. Nde hivavaka reo diagna aketo ka le. Tsy raha nde fanafosafo diagna aketo. Nde hivavaka. Tsy maintsy atoroko anao. Azy misengy. Inko izy mazava tsara e. Hitako misy efa tsy taonga tsony izy any roa fa tsy ao ako. Toriko foa. Da iny tompo ianao. Ohatran'izay le zavatra misy. Zay ny Samson tsy nampiasainy tamin'ny zavatra nanirahan'ny tompo azy ny ositra fa nampiasainy tamin'ny zavatra hafa. Tsy mbola nisy riavagna zavatra mba nampiasan'ny Samson le onction tamin'ny zanak'Israely. Nefa nomen'Andriamanitra onction izy pour les Israël. Ka apetrako aminao zao ny question, mba tegna ny zavatra nangiran'Andriamanitra anao ve io ataonao io? Dinio tsara, raha mamaky anao zao Pitsara 14:19. Pitsara 14:19. Inona ny zavatra nitranga? Amin'ny anaran'i Jesosy mivaky toy izao hoe Pitsara 14:19 ozy hoe dia nilatsaka tamin'ny Samsona ny fanahin'i Jehova ka nidina nankany Askelona izy dia namono 30 lahy ary nalainy ny fatin'ireo ka nomeno an'izay nilaza ny fanompony. Dia nirehitra ny fatezeran'ny Samsona ka niakatra nankany amin'ny tranondrainy izy. Rehefa tsara raha vakinao io nanao an'io Samsona mba andoavany ny trosany. Azonao? Andoavany ny trosany. Besoin azy manokana. Fa tsy hoe mba ho an'ny zanak'Israely namono 30 lahy hono izy. Dia nalainy dia nindesiny tamin'ny nandoavany trosany. Dia nio tsara ny olona rahanao na fiangonana ivavahana. Sao dia mpitady tombotsoa fa tsy manao ny asan'Andriamanitra. Misy aminay reto ane zay karaha ny mitady tombotsoa e. Milaza zay fa mitoroteny. Milaza zay fa pasteur fa mitady tombotsoa. Dia nio tsara fa ny osotry Samson nitadiavany tombotsoa. Tahin'Andriamanitra nenao. Nandoavany trosany. Dia jerevy koa amin'ny Pitsara 15:4-5. Pitsara 15:4-5. Inona koa ny zavatra nataony? Pitsara 5:2-5 dia nandeha Samsona ka nisambotra amboa olo 300. Dia naka zavatra atao fanilo izy ary nampifanendreny ny rambony amboa olo tsiroaroa avy ka nafeny teo anelanelan'ny rambony lay atao fanilo.
Ary rehefa nampirehety ny fanilo dia nalefa no any amin'ny vary ny Filistina reny ka nandoro ny amboara sy ny vary mbola mitsangana ary ny voly oliva koa. Dia raha vakinao aloha kely ao, dininao tsara fa nanao an'io Samson. Raha mamaky an'le agny aloha agny anao inona moa ny antony anaovana an'io? Tsy noho ny zanak'Israely fa namaly faty izy ny amin'ny zavatra nataon'ny Filistina tamin'ny beau-père-ny. Izinao? Nisy zavatra nataon'ny Filistina tamin'ny beau-père anazy. Dia namaly faty izy. Dia rehefa tsisy mihitsy tamin'ny tantaran'ny Samson hoe mba intérêt ny zanak'Israely zany. Omby tsara 15:6-8. Tsara 15:6-8. Dia mbola tohizany ny asany. Ary hoy Filistina, iza no nanao an'izany? Ary nisy nanao hoe Samson vinanton'ilay Timnita, satria ny rafozany efa nanome ny vadiny ho an'ny sakay zany. Tanao? Ny rafozany izy fa nanome ny vadiny ho an'ny sakay zany. Dia niakatra ny Filistina ka nandoro ny ravehivavy sy ny ankohonandrainy tamin'ny afo. Dorany zareo. Ary hoy Samson taminy, raha manao tahaka zany ianareo dia mbola amaly anareo tokoa aho. Koa rehefa afaka izany vao hitsahatra aho. Dia namely azy izy ka nanapatapaka rano sy fe ary nahafaty be da be. Dia nidina izy ka nitoetra teo antsefaka ilay aram-bato mitresaka any Etama. Nanao vengeance ny olona, namono ny vadiny zany izy. Dia jerevitsika revana ny dernier miracle nataon'ny Samson, nandrodana manda sy pototrano. Inona ny antony? Noho ny amin'ny masony. Jehova ozy mamindrafo amiko noho ny amin'ny masoko. Tsy mbola tagny amin'ilay intérêt-n'Andriamanitra akory fa mbola noho ny amin'ny masony koa. Vakio tsara amin'ny Baiboly. Fa tezitra noho ny amin'ny masony Samson natonga anazy nanao an'io. Samson kosa ndrevana dia mpandainga. Jereo fa laingany daholo zavatra noteneniny ny Dalila. Nandengany Dalila. Ino marona nandengany olom-bohozitra fa mandainga. Ny olona tia milalao fahotana zany dia lasa tia mandainga. Satria ny ota sy ny lainga tsy efa misaraka. Miaraka fonga reo. Ny olona rehefa manota mazava ho azy tia mandainga. Mino fa tsy hanao ohatra ny fomba fisainana Samson ntsony ianao. Mino fa hiala amin'ny fahotana ianao. Alleluia. I Samson nange nieritreritra fa namanota ary izy dia miaraka amin'ny foana Andriamanitra. Fa rehefa afaka randragna anazy igny teo izy vao tonga saina, "Way, tsy akato se lelaka raha igny. Jila lelaka ozinga." Kofokofoka izy tsisy ratsony teo. Tsy afaka nanoatra tsony. Dia farany pitsiron zareo masony. Ny lalaovan'ny Samson zany revagna ny fahasoavan'Andriamanitra. Tsy fantany fa tany amin'ny antsony mihitsy no ny antraika io zavatra nataony. Dia indray ianao tsy tonga saina fa any amin'ny antsonao mihitsy no miantraika io zavatra ataonao io. Adinony Samson fa raha miala ny volo dia gala miala ny osotra. Adinonao fa raha vao miala ny zipo, miala ny osotra. Adinonao fa raha miala ny pataloha, miala ny onction. Maheno venao e. Sanao sasany magnano sary mitodika ny tany hafa vao naregny zipo. Zipo. Tainy Jesosy ianao. Taony sary tsire. Adinony Samson zany zavatra zany. Fa ingany mba tsy ho adinonao. Ka ny antony tsy mety mampivoatra ny ara-panahintsika dia satria tsy te ho discipliné ho azy isika. Tsy te ho discipliné. Jereo nge fifadikanina 7 jours, misakafo isakariva, isan-katoandro anao mihina mofo. Sasan'izany ampiangonana eto foana izy tsy mihina, tonga an-tragno izy mihinam-bary ary voky. Halleluja. Tiako be ilay toriteny an'keo maraina. Halleluja. Zay mba tsy hinan-kanina kely demi-journée dia efa tsy vitany. Dia lasa tsy mivoatra ilay ara-panahy satria tsy discipliné. Aza adino ravagna fa ny discipline no miteraka karaktera. Ary amin'ny fotoana manana karaktera ianao tsy maintsy misandratra. Alléluia. Amen. Amen. Ianao hatramin'izay mety ambotaiazina posy mba hitanao madendiagna reo posy reto e. Mbotaiazina tikitiky.
mbotaiazina tomobily. Fa raha manaiko disciplinenao dia hita mbotaiazina valim-bavaka. Oza hoe valim-bavaka. Satria maro loatra revana ny olona eto ambony tany ity. Fa vitsy ny discipliné. Andriamanitra nefa mitady olona vonona anaraka ny fitsipika izay napetrany. Alléluia. Tainy tompo ianao. Alléluia. Miova manomboka androany. Satria vitsy loatra ny kristianina discipliné. Dia lasa tsy hita tsony amin'ny resaka fivavahana ny tena fiasan'Andriamanitra. Ka raha ianao manaiky ho discipliné, ho hitanao fa hiavaka ianao. Zay nge mahatonga an'iregny olona hitanao hoe miavaka regny. Hoe hafa mihitsy izy raha vao manao zavatra. Hafa mihitsy ny fomba ampiasan'Andriamanitra azy satria manaiky ho discipliné izy. Ka mba mangavy ianao za mba meteza ianao ho discipliné. Fa indraindray tsika rehefa agnahara nofo loatra, zay zavatra tian'io nofotsika io atao dia ataotsika. Zay menimeny tonga agnaty saigninao dia fa tsy maintsy ataonao dia lasa resy ianao. Adinonao fa ny fiandohany zavatra rehetra dia amin'ny tontolo ara-panahy. Raha vao amin'ny tontolo ara-panahy ianao ny faible, sarotra aminao ny andresy eto ambony tany ity. Alléluia. Satria raha mbola manao ny fanaony zao tontolo zao ianao dia tsy afaka hanova ny zao tontolo zao. Ny antony dia satria ny zavatra mitovy aminao tsy azonao hovaina. Zay natonga an'i Jesosy nilaza. Ozy hoe reseo amin'ny soa ny ratsy. Izy efa ratsy ka mbola anaovanao ratsy, tsy ho resinao izy. Tainy Jesosy ianao. Tianao hiova ve ny fiainanao e? Aza manaraka ny fanaony zao tontolo zao. Amen. Zatra fagagana Samson ary ny hevitra fa afaka mikontrôle miracle amin'ny alalan'ny tenany. Everiny fa izy mahatonga ny raha jiaby io. Everiny fa izy. Ary indray tsika tady voafitaka, everinao fa ianao mampandeha ny fiainanao. Adinonao fa misy ositra ao ambadiky. Nandenga foana izy. Nandengany foana Dalila. Adinony fa efa tapaka ny volony. Adinony fa efa nandao azy Andriamanitra. Aza diso zatra loatra ry havana. Fa soyez discipliné. Indrindra amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Tokony ho discipliné ianao. Izy io nge ry havana le fiaragna mitombo tsy sarotra e. Fa diso manome vahana loatra ny nofotsika isika dia lazaintsika fa sarotra le izy. Ary raha mba dininao efa maro nge zay ny adalagna zay efa vitanao e. Fa mba nitondra inona tao amin'ny fiainanao ary izy regny. Andre ataoko efa niaraka tamina tovolahy maro be anao, nedy lava marao randragnanao ao. Ande ataoko efa niaraka tamina tovovavy be da be anao, nedy nanjary ao. Sa nagnano akory. Fa atsika tsy tonga saina fa mbola igny ihany no igny. Efa niditra amina fivavahana margozy koa. Ta iny tompony ianao. Angivy e. Te hivavaka nefa mbola te hiblagy. Aiza moa ry havana ny ampitany zany? Ny zavatra rehetra atao mitaky discipline. Ary raha ndray ositra ianao androany, ok ianao discipliné. Alléluia. Amen. Aiza miazona sy mampitombo ny fahasoavana izay nomen'Andriamanitra anao fa aza simbana. Ajao ny ositra zay ao anatinao. Aza variana ry havana amin'ny fiainan'izao tontolo zao fa mamitaka io. Zay rehefa nge fa matetika dininao ny mivavaka. Fa tonga dia telefônina foana ny raisinao. Variana ianao. Efa natoroko anao fa ny ositra dia azo amin'ny alalany etaeta. Ka tsy ny olona rehetra feno ositra dia ho any an-danitra daholo. Nanana ositra Samson fa jerevony ny afarany fiainany. Ny karaktera no afahanao hiditry ny lanitra fa tsy onction. Ny atonga anao hanana karaktera tsara nefa dia anao miezaka manamasina ny tenanao. Alléluia. Samson niaraka tamin'ny Dalila fa mbola navita miracle marobe. Ka apetrao kely ny question somba Samson ianao io. Ny tegna tsara ry havana dia ianao miaraka amin'Andriamanitra. Fa tsy hoe ianao ampiasain'Andriamanitra fotsiny. Mila miaraka amin'Andriamanitra ianao. Alléluia. Ny micro zao ampiasaiko fa tsy miaraka amiko mody.
rehefa ody zake avake dia efa mijanona eto ny tegna tsara dia ianao miaraka amin'Andriamanitra. Le fanahy ratsy avy amin'Andriamanitra nyresantsika teo teriam-boalohany tsy izy fa Satana. Ny antony dia satria Satana tsy namorona ny tenany fa noforonon'Andriamanitra. Itahinao aniny Tompo ary mino fa renao ny tenin'Andriamanitra androany, miova ianao. Melohany andraisanao ny osotr'Andriamanitra tiako ianao mba haka segondra vitsy ivavahana hoe za Tompo hitsahatra amin'ny fahotako aho, hitsahatra amin'ny fahazaran-dratsiko aho, tsy anao an'izay mampalahelo anao tsony hoe za fanamasina. Asan-drato amin'ny feonao dia mivavaha ianao. Raha eo misaotra anao zay, mankasitraka anao zay dada malala, ny amin'ny herinao, ny amin'ny fitiavanao, ny amin'ny fahasoavanao. Renay androany tompony teninao, renay androany ny afatrao, tehirizy zay mba ho lehilahy mahatoky, tehirizy zay mba ho vehivavy mahatoky miaraka aminao. Orakofanay amin'ny ranao Jesosy ny hoavinay, ny fiainanay, ny fanirinay, ny programanay rehetra. Misaotra anao zay. Endrelay fity natolotra vai nomenao lay osotra anafaka fanayo tsara ianao mpiandry ondry tsara fanahy tsy memanary napanuta fanayo sarayana fayana ramijafu fayana vanumesu fayana ramijafu fayana vanumesu ampera tananao faniriku atisai no akakinao nifasoavanao natuzawas matsara ai befitianao mavakizai ampera tananao faniriku atisai no akakinao nifasoavanao natuzawas matsara ai befitianao mavakizai ampera tananao. Misaotra Tompo mankasitraka, averinao anao mivoninahitra dia rahalaza mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen. Minao fa nandresy ianao azadino zany ny fotoanantsika rariva manomboka mirora sasany tsika manao takariva ampiderana. Amen. Mila vonina tsara ny musicien rariva, ny groupe de louange ideratsika adiny ray tsy ankiato fiderana fo. Alleluia. Raisony ampelantananoary ny fanatitra ao faivavatsika. Androany ihany koa tsika dia manatanteraka ny fisaorantsika ny Tompo araka ny fahafantatsika manao fanatim-pisaorana antsika noho ny fahasoavan'Andriamanitra, ny amin'ny fahavitanao ny fifadikanana zay nataonao manatanteraka fanatim-pisaorantsika. Dia mba fiangaviana misy zavatra moa reto zaraintsika ho antsika rehetrarehetra no mahazo an'io, fa zay mba efa nahazo tamin'ny fidirana voalohany, faharoa, manaraka atsika ny fahasoavana. Be blessed. Ziona firaisana, ziona firaisana, ziona firaisana. Toy izao ny fandaharam-potoana mandritra ny herinandro ao amin'ny fiangonana ziona firaisana Ambolo-Madinika. Alatsinainy maraim-baovao isaky ny amin'ny 10 ora sasany, talata sy lakamisy délivrance isaky ny amin'ny 7 ora maraina, fitoam-bavaka kosa ny amin'ny 10 ora sasany arivo. Zoma fitaom-pifadiakanina manomboka amin'ny 7 ora maraina hatramin'ny 3 ora tolagamo. Mialady maraina amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 10 ora fidirana voalohany, amin'ny 10 ora ka hatramin'ny 12 ora fidirana faharoa. Ny hariva kosa dia manomboka amin'ny 3 ora tolakandro, mirava amin'ny 10 ora arivo. Fiangonana ziona firaisana zato metatra amin'ny kisoka aorian'ny coopérative France Express
amboly madiny laharana ifandraisana 034 43 858 15 033 75 348 69 manaraka antsika ny fahasoavany soavany ziona fandraisana toy izao ny fandaram-potoana mandritra ny herinandro ao amin'ny fiangonana ziona firaisana amboly madinika alatsinainy marainy vaovao isaky ny amin'ny 10 ora sasany talata sy lakamisy délivrance isaky ny amin'ny 6 ora maray mitomba avy amin'ny 10 ora sasany arivo zoma fopifadiakanina amin'ny 6 ora marainy hatramin'ny 3 ora tolakamo mialahady maraina amin'ny 8 ora ka hatramin'ny 10 ora fidirana voalohany amin'ny 10 ora ka hatramin'ny 12 ora fidirana faharoa ny hariva kosa
Tsangatsika sanao tambony tananao fa mba hitsodraonanao manokana amin'ny anaran'i Jesosy aoka ho voatahiry amin'ny fahamasinana ny fiainanao ary tsofoko rano mba ho disipline amin'izay ianao manomboka androany tsy ahavita tsony ianao anao zavatra anankiray raha vao tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra manonona kosa hery ny fanamasina ahafahanao mankatoy zay irahan'ny tompo ataonao ny tana mahirin'Andriamanitra ny ombanao Jesosy Kristy ane hitahany fiainanao amin'ny anaran'i Jesosy ho faranantsika amin'ny fotoana amin'ilay vavaka nampianaran'ny tompo manao hoe rainao zay ny an-danitra mba masinina ny anaranao ho tonga ny fanjakanao atao aneny sitraponao ny tian-tany ho tahaka ny any an-danitra omeo anay anio zay anina sahaza ho anay ary mamelany elokay tahaka ny namelanay zay meloka taminay ary aza mitondra anay mo amin'ny fakapanahy fa manafahanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen mampaherezy izy hoe manaraka atsika ny fahasoavana be bless samby hotahin'Andriamanitra daoly raha riva amin'ny rora sasany Madagascar. Naraka atsika ny fahasoavana